Ireo zavatra anankifito maha samy hafa anay amin'ny maha kambana anay. Numéro un Dia za manana tache amin'ny tarehy tache de naissance ity. Ity efa tache de naissance efa tamin'ny mbola kely ity dia io nanavahana anay. Ie izy zany le copie fa za le tena izy. Aleo atao an'izay. Dia numéro deux dia ny halavanay. Halavanay. Za somary lavalava kely kokoa, quelques centimètres, kelikely be fotsiny ny halavanay. Raha mitsangana zany zay vao hita. Raha hoe miaraka mitsangana mifanakaiky be. Fa raha ohatra hoe ohatra hoe etsy ny iray moa ny iray etsy dia dia tsy tsy hita zany. Fahatelo an. Numéro trois an, dia ny teinte-nay, za somary fotsifotsy kely an, dia izy somary bronzé kely. Numéro quatre an, dia ny nifinay. Nenà somary mahintsintsy kokoa an, dia nenazy an somary mananina kely. Numéro cinq an, dia ny volonay. Volonay. Nenà somary misy milokoloko kely kokoa an, dia nenazy an Somary, ny anah tsy miloko fa amizao fotsiny. Iny loko iny zany natao mihitsy hoe nolokoina dia amizay mba misy hamantarana satria zay taty aoriana lasa mitovy be mihitsiny an. Dia lokoina ilay izy dia amizay tsisy mba mba tsisy an'ilay hoe inona ny aiza ny aiza ilay tache dia rehefa vao mi-lâcher volo izy na mifatra volo dia hoe hay ilay miloko volo ito dia ito zany ilay Andy dia za zany ilay Ando. Dia ny Numéro six. Fahenina dia ny ngezanay. Za tamin'ny mbola kely a, izy foana ny ngeza hatramin'izay. Izy foana ngeza fa rehefa lehibe zay a dia dia zao zao za zao a zay vao ny ngeza fa hatramin'izay a izy foana ngeza dia za kely fa za vao teraka kely dia lasa ny ngeza. Dia numéro sept a, nareo a no asainay mi-deviner anazy hoe inona ilay hitanareo mety miavaka aty aminay a dia ataovy anaty commentaire. Merci bye bye. On est sœurs jumelles bien sûr que. Tsy hita ny karapanondroko a, dia ny karapanondrony a no entiko afaka mikarenjirenjy. Passe-partout zany le karapanondrony. On est sœurs jumelles bien sûr que. Telo ny zanakay a, dia roa lahy, iray vavy. Tsy mahay manavaka anay ny zanakinay a, fa rehefa mitomany dia neny a any amin'ito, nefa za le tena mamany, dia mitomany indray ny zanany hoe neny a aty aminà, nefa izy le tena mamany. On est sœurs jumelles, bien sûr que. Bevoka ny zanako voalohany aho, ny ahy, za zany bevoka voalohany indrindra, dia bevoka ny zanako voalohany aho a. Dia dia izy koa avy eo bevohoka, dia avy eo teraka dia izy mbola bevohoka be miaraka amin'ny kibo mandehandeha. Dia rehefa bevohoka dia tonga dia misy manontany dia avy eo dia hoe nga ndry mbola tsy teraka ah, mbola tsy teraka. Avy eo bevohoka ny zanako faharoa indray akony an, dia niteraka an'ilay zanako faharoa aho an, dia nitaizataiza kely teny an, dia bevohoka indray izy an, dia mbola tsy teraka indray izy dia bevohoka indray za an. Dia avy eo hozy izy ny olona manontany hoe tô tsy mety teraka mihitsy akia dry? Na misy manontany hoe ndry ki tô bevoka foana? Nefa izay samby hafa. Fa mifanesy teo ilay izy. Tsisy hoe mifanaraka izay hoe ho bevoka fa bevoka ho azy fotsiny. On est sœurs jumelles, bien sûr que. Ny fasiadian'ny telephone ny ahy misokatra amin'ny tarehako, mazava ho azy ny telephone koa misokatra amin'ny tarehany, ny telephone zany afaka kitikitihako, afaka sokafako, dia ny telephone koa afaka sokasokafana. On est sœurs jumelles, bien sûr que. Tamin'izay mbola nianatra dia nanao examen zany zay, dia rehefa nanao examen zay dia nisy nanadala izy, toy izy aleo Rehefa nisy tapitra. nikaoty izy zany dia hoe aleo rehefa tapitra ny examen hozy izy an dia dia mia- Dia dia valiako. dia valiako ianao. Dia izy mivoaka Tapitra voalohany. ilay examen an, za no nanontaniany hoe ahoana ilay izy dia nekeko, eny hoa, za indray zakan'ilay olona. Niara-nianatra foana zay a, tamin'ny mbola kelikely, dia tamin'ny CEPE a, nifanakaiky zay sy izy, dia rehefa nifanakaiky zay sy izy a, dia dia mifanao anosy aoriana, ohatra hoe misy zavatra tsy haiko dia dia mivoaka kely zay, dia izy mankeo amin'ny place dia mifamadika zany zay, satria mifanao anosy aoriana mihitsy satria Y sy O maha samy hafa ny anaranay, dia mifamadika fotsiny dia ohatran'izay. On est sœurs jumelles, bien sûr que. Miady foana, tena hoe miady foana, tena tsisy fiafarany dia mifankatia be avy eo. Folo segondra ihany ny anay miady dia rehefa tsy mifankatia dia mifankalahelo kely.